Faly miarahaba tompoko. Ny tolotra voalohany omen'ny Base Chris anareo de vary sy menaka. De mampiavaka ny Base Chris voalohany indrindrany de tsy miova ny vidin'entana mandritra ny taona. Tsy hoe miaka-midina, tsy hoe misy miafina fa zay vidiny tamin'ny taona iny de voatazona hatramin'ny farany. Ny vidin'ny vary ohatra zao hoe 2100 ny kilao de raha zay izy ny 1er janvier de hatramin'ny 31 janvier de 2100. De toy izay koa ny vary makalioka, raha 2400 ny kilao de raha 1er janvier izy 2400, hatramin'ny 31 décembre izy 2400. De menaka 9600 ny litatra, de toy izay no ahitanao anazy mandritra ny taona. De manasa anao manjifa ny ato amin'ny Base Chris. Ny zavatra tokony fantatrao de ny hoe tsy hitebiteby ianao hoe miverina ao ianao de hiova indray, fa rehefa mpanjifa fixe ianao de amin'io vidiny nividiananao azy io mandritra ny taona. Veloma tompoko.